Mahakasika ny resaka andiam-balala teo moa dia nazahoana akony ny vaovao hoentina amintsika eto izany rehefa avy eo satria dia nitondra fanehoan-kevitra mahakasika an'izay ny avy eo anivon'ny ministera fa tafiditra ao anatin'ny fankalazan'ny STK Iarivo Avaradrano ny faha 40 taonan'ny STK fjkm ilay rindran-kira ankalamanjana karakarain'izy ireo ny sabotsy avy izao. Raha ny fanazavana dia ireo mpijery sisa no andrasana ao anatin'ity lanonana ity. Tsy tsara mihoatra anao Mihazona ahy ny tananao Lavitra anao aho dia irery Ny anilanao no feno hery. Ity taona 2014 ity dia fankalazana ny faha 40 taonan'ny STK ao amin'ny sahan'ny fjkm. Misy ireo hetsika hanamarihana izany izay karakarain'ny foibe STK fjkm. Ny Synodam-paritany rehetra ihany koa dia samy mikarakara hetsika hanamarihana izany fankalazana izany. Ny STK avy amin'ny Synodam-paritany Iarivo Avaradrano dia hanatanteraka rindran-kira ankalamanjana ny sabotsy ho avy izao. Eny Avaratsena Talatan'ny Volonondry no hanaovana io fampisehoana io ka misy ireo artista efa fanta-daza handray anjara toa an'i Tiziana, ny tarika Felaniary, ny gropy artistikan'ny Mpitandrina avy ao Iarivo Avaradrano. Handray anjara ihany koa ireo antoko mpihira ao anatin'ny STK Iarivo Avaradrano. Antony hiresahako aminareo androany moa izany dia ny amin'ny fankalazana ny faha-efapolo taon'ny STK fjkm. Misy fety karakaraina izay atao any amin'ny any Talatan'ny Volonondry izy io, ao Avaratsena. Manomboka amin'ny 9 ora maraina ny fampisehoana mandra-paharivan'ny andro. Dia iarahana amin'ny artiste be dia be. Ao ty, ao ny tenako an, ao Felaniary an, dia ao ny groupe artistique mpitandrina koa. Hanome zavatra tsara be ho anareo izay rehetra rehetra izay ho avy ao an. Solontenanay rehetra rehetra moa aho izany fa tsy hoe amin'ny maha Titi anah no ijoroako eto. Misy antoko mpihira maro avy ao amin'ny STK Iarivo Avaradrano handray anjara amin'io fotoana io koa. Ilay izy izany nezahanay natao ankalamanjana satria natao ho an'olona rehetra rehetra tsy ankanavaka. Dia manantena ny fahatongavanareo izay fa hiara-hidera an'Andriamanitra isika amin'io. Tsy hanavahana sarangan'olona io fa afaka tonga daholo ianao. Miandry anao Jesosy. Izy tsy misy vidim-pidirana. Aza adino ary amin'ny sabotsy ho avy izao ao amin'ny Avaratsena Talatan'ny Volonondry, fampisehoana iarahanao amin'ny tenako an, Titiana a, Felaniary a, dia ny groupe artistique Mpitandrina, eo ihany koa ny STK An'iarivo Avaradrano hanafana fotoana. Manomboka amin'ny 9 ora maraina ilay izy mandra-paharivin'ny andro. Araka ny fantatra dia hisy ny fampiaraham-peo ataon'ny Titiana sy Felaniary, isan'izany ilay hira efa tsy afaka ao am-bavan'ny maro manao hoe Tsy misy karaha anao. Fety maimaim-poana io atao eny Avaratsena Talatan'ny Volonondry ny sabotsy ho avy izao io kanefa tena fety hafana tokoa satria sady azahoana aim-panahy no azahoana fifaliana ihany koa. Antenaina fa ho tonga maro ny mponina eny Talatan'ny Volonondry sy ny manodidina. Hanomboka amin'ny 9 ora maraina ny fampisehoana ary haharitra mandra-paharivin'ny andro. Tsisy ny tsara mihoatra anao, mihazona ahy ny tananao.